Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny seran'ny zanabolana ho an'ny androany dia ny varatraza no mandrafitra ny toetry ny andro. Hitoetra izay ao anatin'ny 3 andro ho avy. Hisy ny orana tandrifin-drahona araka izany amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro nefa somary ho maina hatrany. Ny ilany andrefana kosa no ahitantsika ny oram-baratra ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina ary dia hanorina tandrifin-drahona ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo ary Atsinanana hitatra hatrany amin'ny faritra Sava izay andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsimo atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia ary koa ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanoram-baratra ny faritra Sofia, ny morontsiraka izay manodidina ny distrikan'i Ambanja ihany koa. Hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ny faritr'i Boeny, toy izay koa ny faritra Melaky sy Menabe ary koa mety hitatra aty amin'ny Ilany avaratr'i atsimo andrefana moa izay orana tandrifin-drahona mety arakotroka izay andrahona hatrany ny ilany atsimo atsinanana toy izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa somary ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso 16 hatramin'ny 25 degre ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 32 kosa ny ilany atsinanana, ny ilany andrefana manodidina ny 31 hatramin'ny 34 ny maripana ambony. Raha ny maripana ho an'ny ilany avaratra andrefana kosa dia manodidina ny 36 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony. Ny andron'ny alatsinainy kosa dia mbola hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Mety hiditra tany amin'ny distrikan'i Toamasina moa izay orana tandrifin-drahona izay. Andrahona hatrany amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, faritra Alaotra Mangoro ary koa ny ilany atsinanan'i Sofia fa ny tolakandro kosa dia hisy ny orana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka manodidina ny Ambanja, ny morontsirak'i Sofia ary koa ny atitanin'i Melaky sy Menabe ary koa ny ilany andrefan'ny afovoan-tanin'ny Nosy iny. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny Andron'ny alatsinainy 16 hatramin'ny 25 degre ny maripana ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 30 ny ilany andrefana, raha toa ka manodidina ny 31 hatramin'ny 34 hatrany ny ilany atsinanana. Mbola mahazo hatrany amin'ny 36 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony. Ny andron'ny talata kosa dia mbola ny varatraza hatrany no handrafitra ny toetry ny andro. Mbola hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona amin'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo mbola andrahona hatrany amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tanin'ny Nosy iny. Ny takariva kosa dia hisy ny oram-baratra manodidina ny morontsirak'i Sofia sy distrikan'i Ambanja. Hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ny atitaniny Melaky sy Menabe. Ny ambiny moa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata 17 hatramin'ny 27 degre ny afovoan-tany. 29 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny ilany andrefana. Mbola hananika hatrany amin'ny 36 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony ao amin'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.